kosa ty alarbi ambony lono tanana hotsy dia tsika misy teny hoe ambony ao nitikeny ambony dia avo anisany ao ambony tsika ao ary anisany avo dia avo ny masoandro dia ary ataoko taky ny masoandro ny araba otolotra antsika rehetra samy mahenika ny sambaravarana ary samy mandray izay tandrify azy azy avokoa ko dia atolotra ny araba toko lasy tompoko avo anao mpanaraka tsy tapaka ity fandarana ity aminay ity manasanao anaraka ny tantarana larobi ambony loha hatramin'ny farany tsy lavitra fa eto andrenivohitra ihany no misy ity tanàna antsoina hoe alarobi ambony loha ity tanàna iray nodidinina adivory any ny andohanina ambony loha amboromanga na amboiboromanga no anaran'ny tanàna tamin'izany fotoana amin'izay mahamboiboromanga azy izay dia nahitana karazam-borona maro tsara loko teto amin'ity toerana ity no misy toerana antsoina hoe amboiboromanga na amboromanga io a dia eo amin'ilay antsoina hoe antapina ambony loha ankehitriny mitovy amin'ndia tongotra vanana no bika n'ity tanàna ity izany hoe manaraka iny arabe mankany analamahitsiny ka ny vodi-tongo ny somary boribory no ao andrefana nafantarana ity tanàna ity a ny fanoerana mafy any andreny mponomerina misa telo mantsy ireo tanàna nanohitra mafy any andreny mponomerina ireo dia amboimasina miakotso ary ity amboiboromanga ity teto nefa natonga ny anaran'ny toerana hoe ambony loha hoy mantsy andrena mponomerina tamin'izany hoe mikiry anohitra mafy laza tovohitra ao ambony lohako izao ka diteraka teo ny hoe ambony loha mafy tokoa ny ady tamin'izany ka ela vao ny lavilefina ny tao amboiboromanga marina tokoa fa ambony loha no anaran'ity toerana ity mety efa fantalovanao foana ity toerana ity a mety efa mandalo amin'ity vavahadity foana ianao hatramin'izay a tsy fantatrao nefa mety hoe ho tantarany mety tsy nanaitranao ihany keo fandroany ary dia andao ho anontanintsika hoe inona marina moa izany ny tena tantaran'ity vavahadia inona ny fandraisany amin'ny tantaran'izany tanàna antsoina hoe ambony loha izany iza moa amboborina amboborina dia tanàna anakiray tsirisina andrenamponomerina olona maheriny teto olona matanjaka be mirehefatra any amin'ny 2m30 2m40 ny avina olona ngeza ary manany maizy azy nanaovanandrenamponomerina fahirany ty tanàna ity tamin'ny fotoana nanjakany ary tsy resina raha tsy tao anatin'ny roa taona zay nidiny nyverovany ary nametrah maramila manodidina anity vohatra ity ary efa nanaiky resy ka tsisy anykohanina tsy nytato dia vamy vavady dia ny andrasanyndrenamponomerina teto amin'ity toerana ity satria adivorony teto tafahagola vao mivoaka teto ny raisiny tsiraray teo amin'ny zato lamahery teo no mile fonony teto ary rehefa avy eo izy lasa nipetaka ny andry ety tanàna ity nandritra fotoana fofoy teo ambatona andriana misy vatoroa izay eto amin'ity vavady eto amboiboromanga ity izay tsy mbola nisy nanala teo mihitsy fa mahita loza izay mikitika azy le vato le hitanao zany le vato le kely le ohatry misy le vo le aty ale ohatrany hoe akizy io zany a nisy lohany izy io le nametsaka anazy teo amin'io toerana io ngamanay zay mbola zaza tatio ariny fa vato anakiroa izy io dia ndray moa le lavabe io dia le lavabe io ndray a faharoa manarakaraka an'io a io zany a teto nisy adivory tena adivory be teto a ary io vato a tsy azo nikitikitihana tsy azo nataony ninina mihitsy n'io io vato lavabe anankiray io aza mikitikitika an'io a tsy tonga atao tanindrazana fa de any de maty efa nahita olona voan'izay a olona ronona voan'izay any izy any amperinasany maty fa tsy tonga atao tanindrazana eto fa io vato io dia ho aty manakasina mihitsy ny io ary atsy azo kitikitihana io vato lavabe io fa ity zany ty tanàna ity ny atao hoe mercredi de surla tety tanyle roto makany lahareny io izay ny amaranako ny tenako ankehitriny a ity toerana ity dia efa nisy nanisy trano be eo amboniny fa na dia aty andreny vohitra aza no misy any ambony loha a dia ahitana ny toerana tserovana ny eny ambany vohitra ihany ko eto toerana faharoa mampanatantarana ambony loha ny ao ambatona andriny
Rehefa andahoana ambony lomantsony andraina mpony merina dia nananganany ny tsangam-bato telo teo amin'ny toerana ny janona ny talohan'ny ady. Nomena anarana telo izay a ireto tsangam-bato reto. Tsy be fananarana akory raha ilazan'izao hoe every tsara dia saintsainy tsara dia sainy lanindalina indrindra. Inona mahatonga izay fitenenana izay? Teto a nolopiran'izay fomba fiteny izay teto amin'ity toerana antsoina hoe ambatonandriny ity. Mbola eto larobe ambony loha ihany misy azy a. Misy ady mantsony tamin'izany fotoana izany e. Dia rehefa raikitra ny ady a mazava ho azy moa fa nisy ny famonoana tao tsy tsara izany. Rehefa tonga teto amin'ity toerana ity a dia nisy a ny fampatongavan-tsaina. Izay angamba no azo ilazana azy. Dia teto amin'ity toerana ity no nilazana an'izay teny izay hoe hevery tsara, saintsaino tsara, sainy lalilalina indrindra. Mba ho arahantsika misimisy kokoa ny mahakasika an'izay a miaraka amin'ny tompon-tanàna. Nanenina ihany andrenam-pony merina nandatsadrahan'ny vahoaka teto amin'ny Boboromanga. Rehefa resiny ireo mponiny ireo dia nisy maramila maty izany tao anatiny sy taty ivelany. Dia atony miala sasatra ireo miaramila ireo. Dia natsangany teto ny vato lahy reto ho fahatsiarovana ny araka ilay fiteny teo hoe hevery tsara, sainsaino tsara, sainy lalilalina indrindra. Ny antony dia tsotra. Tsy dia tia mandatsadraha loatra andrenam-pony merina raha nataony fahirana ambony Boboromanga. Fa nonona mafisan'ny lohan'olona tao a dia mahatonga le ambony loha mafy loha. Dia rehefa nisy ny maty a dia natsangany ity ho saintsainy olona eto fa tsy hiverina intsony ny didò sy ny amafisan-dò fa misy mbola matanjaka noho ny matanjaka. Dia sahala amin'ny taona nenina ihany andrenam-pony merina izany a dia nametraka ny afatra hoe saintsaino hevery tsara ho izy dia saintsaino tsara dia saintsaino lanindalina kokoa. Dia taty ho ariana naka olona teny amin'ny manodidina Antananarivo izany a andrenam-pony merina napetraka teto hitondra ny tany teto. Dia ry olona tompontany teto indray nalefa ny sesitany tany amin'ny tany ivelana Antananarivo. Dia izay ny tantarany teto ambony Boboromanga mivadika ho ambony loha. Taty aoriana dia tsy mitrangy intsony ny fikomiana nefa voarakitry ny tantara fa nyray saina sy nyray ina ny teto ambony loha. Vokatr'io firaisan-tsaina io dia nifamory ireo mponina tao ambony loha. Nifanaiky izy ireo a faramisy ny fanolanana dia tsoetina miakatra any Androva fa samy anao izay atonin'ny fony ka ho fitainao an-toerana ihany ny fandaminana. Dia izay a no naraikitra ny anaran'ny toerany iray hoe Mahatony izay mbola ao ambony loha ihany. Teto amin'ity toeranty ihany koa no anisan'ny azo lazaina fa na ambony loha na ambony loha. Tsy misy tsy mahafantatra angamisika hoe misy anarany iray izay koa eo alohan'n'ity anaratoerany ity dia ny hoe Alarobi. Tsy atao angetahita ambony lakana ntsony nareo fa dia tonga ty ilay fotoany Alarobi ambony loha ny anaran'ny tananao tsy diantsika. Inona ary ny tena natonga an'izany ambony loha izany? Manana ny tantara mahakasika an'izay a izao toerana misy ahy izao. Ndao azafain'ny tompon-tanàna misimisy kokoa amintsika ary hoe inona ny natonga ny anaran'ity toerana ity hoe ambony loha? Ny faritra izany rehefa vita ilay hoe vato napetraka andrenam-pony merina rehefa vita ny ady dia nanomboka izy a nialala sasatra teto nidina teto izy a dia eto ny tena atao hoe tanàna nambatonandriana ambatonandriana eto satria teto izy nialala sasatra maray ny andro izany atao maraindraina dia raha tonga ilay tovovavy kely avy any tondra sakafo hoana andrenam-pony merina sahala aminanaliko azy a dia nierika tapoka andrenam-pony merina izy izany avy any ambony lohako izany izy akoa izany any ambony lohako izany a dia tonga dia nomena anarana hoe ambony lohana any ambony any fa eto nambatonandriana. Dia Alarobi indray izany a ary ambany ery amin'ny EPP-na Alarobi ary izany hoe EPP Alarobi taony tsena zay napetraka andrenam-pony merina ao natao tsena fa tsy atambatra fantsoa hoe fao be hoe Alarobi ana ambony loha fa samy manana ny anarany reo ambony loha fa ambatonandriana fa Alarobi afa any ambany andray natao hoe Alarobi to. Araka ny lovatsofina dia nisy fionana tety fahiny. Ny fionana moa dia nitoerana natao hivarotana na anavotana na ihany koa anakalozana ny babo anady. Rehefa izy izay fionana izay a dia nanao donakafo ny tao ambony loha rehefa talatariva. Vao nahita ny donakafo tamin'izany ireo veryhavana dia nirohatra namonjy ny fionana ny maraina ny Alarobi. Rehefa nilamina ny tany dia niova ho tsena ny fionana ka izay no nalarobi ana Alarobi eo amin'ny toerana misy ny bebe ankehitriny a no nisiny izay fionana izay. Alarobi arak'izany no andro ny tsena teto ambony loha. Ny tena mampiavaka any ambony loha
dia ity antsoina hoe tananan'ny asina ity ny eto ambony loha izay mamerina izay asina izay. Tsisy tsy mahafantatra angamotsika hoe tena zava-doza tokoa teo amin'ny etôly malagasy na hatramin'ny malagasy ankehitriny aza izany very asina izany, nanana lanjany bebe tokoa teo amin'ny fiarahamonin'ny malagasy moa ity resaka asina ity. Ity tanàna ity tanànan'ny asina no anarany, mbola eto amin'ny larobia ambony loha ihany moa no misy ity tanànan'ny asina ity. Nao raha antsika ny fanadadiana mahakasika azy. Ity tanànan'ny asina ity a dia irahantsika mahita fa simba le vavady ireo tapina ambony loha ny anjera le tsangambato de namorona n'ity arcade misy fleur de lys ity de nanangana n'ity tsangambato ity mba hamerenana ny asin'le tanàna ambony loha zany. De ity fasa mihitsy a nisy lobolobo be teo de iny lalana ambany rehetrarehetra iny a tany fotaka be matsiravina nany de namboarina natao rarivato a fa mpanganatra fotsiny amin'ny alina iteniny volany eo ambadika ho fasanao fanafena mpangalatra de namboary ny vavady a de nasiany jiro a de nasiana gardien mihitsy misy ora fivoana sy vidiny vavady amin'ny alina ty karte eto ity zany ty kartena tsy mindalana ambany zany ty misy ny tanànan'ny asiny ity natony hoe tanànan'ny asina merenana ny asiny le alarobiny ambony loha zany ny eritreriny. Amin'ny fary fa misy faikany a fiankiony amalina fa misy taolany na de tsara de tsara ny fandarantsika hoan'ny anio a na de kanto de kanto ary satria manandratra avy izany asina izany ndray de tsy maintsy manampy hafarany. Atreto ihany koa ny fetran'ny fandarantsika hoan'ny anio a anomezana fotoananao amin'ny herin'ny noto izao hitondrany ny fandarany aty aminay a tanàna hafa mihitsy indray ianao amin'izay fotoana izay mandrapitafarika bokoa.